Allez, viens, mon ami. Dans ma case, en falla, dans ma case, en falla. Si tu veux, nous entendrons la nuit. Dans ma case, en falla, dans ma case, en falla. Une natte pour un lit. Dans ma case, en falla, dans ma case, en falla. Nous serons au paradis. Cheli wushu duktani mena me minzufu Aza kaza kayankis sumarita kizai tsisi Ilai ridina mi vava sitambura varava Nutangena naifai fumizaza tsisi tsimi De na kari na ni feu te andava ranga leu Ira fona isanand na ne arriva na ne tuandu No furuni na idaulu na menu na ni tutulu Sangi sangi silalau Ki me eza na tiza Enua Bamu di amini zayu Lai lai sireni lai Fami kizi nisa tiza Zasai na mbulan kizi Ari manuta yanchu ni fisor na fenu Wanareo zay nanuna ni yansunai Andrano moa dia misy ny lanonana izay fanasiniavana ny fanarana fiaramiasa eo amin'ny fitsambana ny mpanakanto izany sehatra airara kely fitsamambika miaraka amin'ny ministeran'ny kolontsainy sy ny vakoka izay miany izany fany zavakanto izany sy ny kolontsaina tsy ho lava resaka fa dia manolotra ampanajana angalam-panajana ny andriamatoa talia jeneraly Vakoka, andray fitenenana, anazavantsika misimisy kokoa ny fitendresako. Ny kolontsaina sy ny vakoka, ary jeneraly ny kolontsaina, Andriamatoa, direktera ny afera kulturelle ny CUA, mairie Antananarivo, ny tale mpiara-miasa rehetra ato amin'ny ministera, itsika rehetra membre ato amin'ny fédération des arts visuels, manatrika etaona tompoko lahy sy tompoko vavy araka ny voalaza ny mpanolotra ny fotoana androany dia manatrika isika ny fanaova tsonia ny faneke mpiaramboron-tantoka partenaria zany eo amin'ny ministera ny kolontsaina sy ny vakoka sy ny fédération ny art visuel zany io fiaraha-miasa io zany dia maharitra eo amin'ny dimy taona eo sy fanekena Izareo zany dia fiaraha-miasa zany hoe co-gestion le izy tena hoe gestion totale fa co-gestion miara mitantana an'lay ity toerana ity zany na ny favia zany miaraka amin'ny ministera ho etany toerana moa amin'izany fotoana zany ny conseil ny conseil ny CNP ny conservateur national du patrimoine zay andraikitra ndray fanaraha-maso ny toerana ary amin'izay ny fiaraha-miasa koa amin'zareo amin'ny favia tsara zavaina ihany zany fa ny favia moa zany dia agnatin'ny zetra momba ny art visuel zany dia ao ny hosodoko ao ny sokotra ao ny art grafika ao ny fakasary ao anatiny ao avokoa zany ao koa ny momba ny ahandro ao ny architecte marina tokoa zany ao koa ny ita koa tyvoatetny taovolo koafiroitendatareo zavatra maro be mihitsy a no hitantsika ao anatiny ty toerana ity zany dia isy toerana ahafahana manao a fanaovana karazana hoe exposition azo atao zany misy toerana anaovana
hosodoko misy eo koa laboratoire de photographie ko ary atrehina eto avokoa zany a ka izay zany no atrehintsika androany a amin'ny lafiny hoe fiaraha-miasa fanaova tsonia miaraka amin'ny ministera sy ny favi saotra indrindra anareo a ary manantena fa le fiaraha-miasa ataontsika eto zao dia karakarana hoe atao hoe ino moa manisa be satatra vavaranoko ny manisa be mbola ho avy a ao anatin'izany misaotra tokolahy mankasitraka tokovaly Dia tu tunia generali ianareo tale general tale isatokony ary ianao ihany koa ianareo filoha mitantana ny fandrarahana ny haira ao amin'ny haikanto rehetra miaraba toko mialatsiny fa tsy dia mahay loatra ny safary sy ny kabary teny vitsivitsy monsy ny voalohateny dia fisaorana fankatelemana fisaorana an'andriamanitra lehibe aloha amin'izao fahatongavan'izao andro zao ary fisaorana ihany koa anareo nanokana ny taonandro nareo rehetra ny fanakalo hevitra ary indrindraindrindra nanaiky ny fiaraha-miasa tanteraka sy ankitsipo hiaraka isalahy anao an'ity toerana ity tsy ho ivokolo fotsiny hoe centre culturel fa ivokanto mihitsy ary izahay dia mihevitra fa ny kolo no afaka atao ivo ny zavatra rehetra ny culture zany no afaka atao centre ny zavatra rehetra ka isaorana amin'ity sarivaingana lehibe anakiray ity satria ela ihany na teto an'ity tantara ity fa dia tsy nanana an'ilay fanamariana hoe iza mono namaritra an'izy ity voalohany ko dia fankatelemana ho an'ny vaka malagasy no atolotray ianareo ary ho ataontsika angamba tsy alavitra fa ho ataontsika ivotoerana eto amin'ity zaridaina ity izy ity ity toerana ity moa dia toerana manan-tantara ary matoa eto ny seriaza isaorana indrindra dia miara-miasa efa mahatona ny any isika amin'ny CUA ny commune Antananarivo sy ny région Île de France amin'ny fikarakarana ny zaridaina to ohatra ny tiako taomina sady isika rehetra andrevirevy ny mombamomba ny izy ity voalohany indrindra dia ny mba ho fanantenanay satria ny favy a dia fédération everinay fa isan'ny matanjaka indrindra raha ny endriny ary atanjaka tahaka ny sandikan'ny mozika samy anana ny ivotoerany avokoa ny zavakanto rehetra fa mitianay ambara amin'ny izao zavatra miseho ankehitriny zao a dia
Matetika ny centre culturel izay everintsika malagasy dia atao hoe centre culturel eny voatanana be, somary betone, somary karikare. Ozy izahay hoe raha tokony hisy voakolo ho an'ny sehatra maro samihafa eto amin'ny firenena dia iverinay fa ny toerana manan-tantara ny tokony hitoerana izy ireny satria tsy vitany ho arahin'ny tantara ary ho asontro ny tantara ianareo rehetra izay isahanan'izany fa ihany koa ianareo izay itsika rehetra izay mianakehitriny a dia afaka mihitsy mivoy ary mitovy ao anatin'ny tantara an'izany atao hoe revirevy izany. Amaranako ny teniko angamba dia efa hitanay sahady ny fotoana anaovanareo exposition eto ary isika moa ankoatra ny isaorana anareo amin'ny art culinaire izay tafaraka anatin'izy ity a dia ankoatra ny fotoana rehetra izay inonay maromarina fahafahanay mivezivezy aty daholo isika rehetrareto ho an'ny exposition dia ho avy ny fotoana anaovana dégustation ety amin'ny jardin itony ahitana défilé de mode son et lumière ny anelakelany itony vodomanga vodiroatra itony vodina viavy rehetra itony ahafahana ihany ko mijery ny hosodoko taloha sy ankehitriny a ao anatin'ny itony trano manan-tantara rehetra itony. Mandrevirevy sady izahay satria fantatray fa tena ho ampelatanan'olona nomen'Andriamanitra ny tanileta manokana no napetraka eto ary ny fanantenanay dia ny fiaraha-miasa izay ho tazana eto dia mba ohatra ho an'ny vahoaka malagasy ray amanontolo ho an'ny vahoaka izay mipirantsika itsika malagasy rehetra dia mila mianatra miara-miasa tsy mila mihitsy tsika hoe mandeha tsy ny sasany vo afaka misotrotra fa afaka tena miaraka misotrotra ary ivony izany kolotsaina vaovao izany angamba no tena ilaina isongadina eto amin'ity toerana ity fa dia ho lava velona daholo tokony hotain'Andriamanitra ary dia masoavy indrindraindrindra ho an'ny itsika ankehitriny fa ho an'ny taranaka mafarako misotra indrindra tena. Conservateur ou à nous retirer son fonds de la partie qui est ma mère en âge. L'issue de Simon Smith Michel Mandrey, ça y voit que Pinoy sollicité dans l'ambassade de tous. Je vois que dans le cadre de la vie, je vais pas y avoir un ambassade. Atondroany dia fanaovan-tsonia amin'ny fiarahan-tantana an'ity toerana ity izany hoe ny ministera ny kolotsaina sy ny vakoka manosy miaraka aminay fédération des arts visuels iarahana mitantana ity toerana ity isany izay natonga manoko izao izany a dia ministera sy ny fédération izany a no mitantana izy ity a atao karazana fitoerana anakiray a ho any amin'ny mpikirakira ny haira araketrika mabika sy ireo tontolony ara visuel rehetra izany. Ny objectif moa izany dia hoe mba ho lasa site anankiray ho an'ny be sy ny maro mihitsy ka ho tazana eto daholo araka ny resahany teo tazana eto eto foana izany hoe mba tsy andehany toerakafa intsony ny teratany malagasy hoe mazava azy ndrindra ankoatr'izay mivahiny a ny ahita tableau na sary na sokotra na ny défilé de mode araka ny resahany teo na ny sakafo mamalagasy zany na varina teo ry a dia karazana lieu de rencontre misy ty toerana ity.
Misy asa ka, tena ngeza be mihitsy ilay asa ary tsy vita moramora fa hatreto aloha izany dia karazana réhabilitation an'ilay toerana tsy ho vahina mihitsy ilay izy fa io toerana araka ny maizy azy io ihany no amboarina hiverina ndray tahaka n'ilay taloha izay tsaratsara kokoa izany ary miaina ao anatin'ilay aza zay ny tontolon'la miainan'la tompony ity toerana ity ny premisa ray lay vono itsika amin'izao fotoana izao izay no tanjona ao anatin'ilay izy. Anjaran'ny ministera mieritreritra an'izay ilay olona mipetraka ato reo zareo izany misy fifanarahana manokana ny amin'izay ary mamaly ny teniny tsomboa teo hoe izy anao réhabilitation izahay ny fahavy mihitsy ny manao an'ilay izy a miaraka amin'ny tompona andraikitra ao amin'ny vako amin'ny patrimoine izy miaraka Allez viens mon ami Si tu veux nous attendons la nuit Une natte pour un lit Nous serons au paradis